Nutritionista, fandarana mirandrana anao amin'izao fotoana izao. Raha tsy hoe izay ianao vao mijery an'ity fandarana ity. Hoentinay aty amin'ny Revolution Beauty indray nareo androany. Izay nentinay taty aloha dia tena mivoaka manja be daholo. Dia hoy izahay hoe maninona mora hiverenana handray isika andeha hanao relookina androany. Andeha aloha hitafatafa kely amin'ny vahiny, resahana hoe inona mety mahatonga anazy hanao relookina. Ohatra ny ao anay ihany koa no attentiona, dia avy eo hitantsika eo. Bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Alors, si tu as une présentation à l'eau, tu as une fondation, tu as une fondation, tu as une fondation. Je suis un homme, des médecins, des mamans, des petits garçons, des tout le temps, des reloukines. Manahoana ny fin'ny routine amin'izany izao fikarakarana vatana eo amin'ny resaka hoe asa sy ny tokantrano? Tsy misy ihany an, mafimafy ihany fa tiana ilay fady sy ilay zanaka dia mahafinaritra ilay izy. Inona ny anton'izay hoe dia anao reloukine izay androany? Nahita fandarana miroir dia mijery foana dia mahafinaritra be ilay izy, mahita an'ilay olona dia mba efa ela koa mieritreritra hoe mba ohatrany ahoana raha manao coloration dia mba nananjana androany. Fa mbola tsy nandoko mihitsy izany madame nomenatra amin'izay? Non, mbola tsy nandoko mihitsy hatramin'izay. Efa ahoana no sahasaha tampoka hoe andeha amin'izay andoko? Non, efa te andoko ihany hatramin'izay fa mbola tsy tena vonona tsara fa nahita an'ilay izy hoe misy olona mandoko dia mahafinaritra be dia ananjana koa za. Par rapport amin'ny hoe attente, ohatrany ahoana no mety hoe zavatra indesinao amin'ny révolution? Izay hoe coloration izany hoe miova zany. Fa amin'ilay hoe médecin dia mba tsy atao hoe extravagante loatra zany fa mba atao ohatrany hoe ohatrany caractère ihany ilay izy fa yese en général la zay. Ohatrany ahoana aloha izay caractère izay ohatrany manitikitika kely anay? Hoe simple carte d'ailleurs les simplicités fa ino amboarina kely raha nieritreritro fa zareo moa mahita ny mety amin'ilay izy satria zareo efa professionnel mpanao anazy. Mino mihitsy afa tena hainy ohatratra nahoana ny mety amoaka ny tare amoaka ny volonao hoenontsika ihany koa ny hevitra zareo avy eo ohatratra nahoana hitondra anaty relookine ity raiky sare. Raha vao nahita nomena dia hitako hoe simple dia ao anatin'izay nefa mitaky zavatra hoe fiovana ilay izy fa na misy ary ny fiovana atao aminy dia miezaka foana mitazona an'ilay izy hoe ao anatin'ilay naturel dia izay no fahitako anazy loha amin'ny akapobeany. Ilay volo somary manify ao anatin'izay dia zavatra hitako ihany koa somary mihitsana kely ilay ny amin'ny racine. Dia ny zavatra ho ataontsika amin'loha izany voalohany indrindra tsy maintsy hoe manapaka an'ilay volo izany hoe tsy tena hoe ho atao fo ilay izy fa manala an'ilay pointe rehetra mba elan'ilay volo simba. Dia ao anatin'izay ihany koa isika hiditra ny amin'ny resaka soin satria mila atao soin be ilay volo azony somary misy tsy fihetezan-kely tao anatiny ngambany tamin'ilay resaka fiterahana taorina izay izy lasa miongotra be ihany koa. Somary couleur discret izany hoe tsy mifanalavitra be amin'ny hoditavany izy moa somary manao lokom-bazaha dia zavatra tadiavintsika izany zavatra tsy hoe blonde be tsy hoe zavatra sombre be fa mifanakaikaika amin'ilay lokony ihany dia couleur ho ataontsika mangalatra eo amin'ny resaka couleur caramel io. Ny anomboantsika an'azy ny fanaovana mèche izany hoe atao balayage. Ho ataontsika manify ilay izy elana amin'ilay mèche tonga dia hoe hita mifantana be. Balayage moa izany dia couleur mifanakaiky ny fond sy ny mèche. Ao anatin'izay tsika rehefa vita tsika ny mèche-n'ilay volo
rehefa mahazo an'ilay couleur marron miel izy dia ho alantsika. Dia rehefa ho alantsika ilay izy dia ho mélangentsika ilay mèche ilay couleur fond hitambatra, izany hoe azo azavana izany ilay fond. Dia ao aorianan'izay tsika manakobana an'ilay volo. Dia miditra any amin'ny resaka patinazy, izany hoe ilay patinazy eto dia ilay fanomezana an'ilay couleur amin'izay ho an'ilay volo. Dia tamin'izay ihany no hanomezantsika ilay couleur marron caramel an'ilay volony. Ao anatin'izay ihany koa tsika miditra ny amin'ny resaka soin, izany hoe ao anatin'ny coloration moa izany rehefa ilay manao coloration dia no ilay volony somary efa fragile kely dia mampiasa fontsika ny Olaplex hiarovana ilay volo amin'ny resaka produit chimique. Dia ao anatin'izay tsika rehefa vitantsika ilay resaka patinazy dia mandeha tsika miditra amin'ny resaka brushing. Dia ao anatin'izay tsika rehefa namanapaka an'ilay volo ihany tamin'ny alohan'ny coloration fa misy ihany rectification atao sy hijerena izay mbola tsy mety amin'ilay volo. Après an'izay miditra amin'ny amin'ny resaka finition, izany hoe safidy izay ny anao lisy an'ilay volo, azo manify ilay izy ka raha ohatra izy bouclena somary anahirana kely lasa misidisidina be dia noezahana ho lisy ilay volo, moa izay ihany koa no hita hoe mety amin'ny omena dia izay no nitanterahana taminy. Fahitako ny tarehan'ny omena indray amin'ny ankapobeny ohatra ny safa tsy dia misy olana be fa ilaina foana ho anay salon moa izany dia ilaina foana ny resaka fikarakarana tareha, izany hoe soin continu. Izy io tokony hoe farafahakeliny atao isan-kerinandro ho an'ny tarehy mba hikojakojana anazy amin'ny resaka hoe fahaterana, resaka zavatra maro samihafa. Dia izay ny antony hoe nanoroanay hevitra anazy ihany koa hoe tsara hoe manao soin foana ihany isan-kerinandro ho an'ilay tarehy. Ao anatin'izay ihany koa ny makiazy tsy dia tena hoe niditra hoe makiazy tena hoe miova betsika fa ny ezaka hoe zavatra somary soft foana moa izany fa ny rouge à lèvres no ezahana natao somary domine kely. Dia ny makiazy natao taminy makiazy somary soft, izany hoe ton marron dia nampiarahana amin'ny phosphosyle naturel dia ny feu de teint moa tsy dia tena hoe mavesatra be fa fanaraka tamin'ny lokotavany. Étape voalohany atontsika tamin'ny resaka makiazy miditra tamin'ny épilation tsika, dia tao aorianan'izay miditra tamin'ny resaka traçazina sourcil, dia contourn'ilay sourcil dia ny base-ny fard à paupière. Dia rehefa vitantsika izay dia mipoudrena ilay fard à paupière mba ho maty, mba hipetrahan'ilay fard à paupière tsara eo amboniny. Dia lasantsika nanao ny resaka fard à paupière, izany hoe tsy mivoana an'ilay couleuran'ny tarehiny fa marron ataontsika dia misy ton doré ao anatin'ilay izy. Dia vitantsika izay dia lasantsika nanao ny resaka crème de jour amin'ilay tarehy, dia tao aorianan'izay manao ny base sy ny feu de teint. Feu de teint moa ilay fanalazaiko teo aloha teo hoe zavatra tsy mifanalavitra be amin'ilay tarehy fa niasana ho naturel foana. Dia rehefa vitantsika ny feu de teint dia miditra tamin'ny resaka rouge à lèvres.
izy natao contour marron corona kely le lèvres dia nampiarahana amin'ny gloss nude ny tao anatiny dia nameha an'le couleur somary mitonina kely moa izany. Quand je lève la tête, je suis un resaka électeur. Je suis un électeur qui a été tenté en courant. Je suis un électeur qui a été cloche en carrière. Je suis un électeur qui a été poudré en anti-cerne. Je suis un électeur qui a été fixé. Je suis un électeur qui a été fixé. Je suis un électeur qui a été fixé. Je suis un électeur Je suis un peu plus de temps. Tena mafinaritra be mifandarana mirary moa dia tena faly be miaraka amin'ilay mbola atao renokina ihany koa izahay ohatra hoe zahay ihany koa no niova na dia hoe mpitazana fotsiny azy. Ahoana madame nomena ny fahitanao azy? Tena tsara be mbola nihoatra lavitra amin'ilay nieritreretiko dia tena faly be, merci beaucoup. Na nahoana ilay resaka tante hoe tsy anao extravagante loatra fa mijanona eo amin'ilay hoe simplicité izay arak'izay ihany ve ilay izy? Ie, tena Je suis un peu plus de temps. Miditra ny amin'ny resaka coloration
Ny coloration moa izany mazava ho azy fa ilaina be ny fikarakarana ny volo io rehefa tonga ao anatin'izay sehatry ny hoe mandoko volo izay isika. Dia zavatra torokely avy aty amin'ny Revolution Beauty ilaina foana izy ity ho atao isaky ny herinandro mba hiaina an'ilay volo satria tsika ao anatin'izay manaraka rotina be ilay volo tsatra masoandro ny rivotra sy ireo karazana loto maro samihafa. Dia zavatra torohevitra kely avy aty aminay dia ity ary zavoka no ampiasainao miaraka amin'ny huile d'olive. Zany hoe fatrany izy io tsy be da be fa raha ohatra ka maka zavoka anankiray ianao dia iny no utilisena par 4. Dia ny atsasany iny no ampiarahanao amin'ny huile d'olive eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 sotro fihinanana eo. Dia iny no mélangena, zany hoe kapohana mihitsy ny atavy hiaraka ilay izy. Dia iny no osoranao amin'ilay volo ahafahan'ny volo indray misintona sakafo anazy. Dia iny afaka raha ohatra hoe manam-potoana ianao dia pôzena mandritra ny eo amin'ny adiny roa eo raha tena hoe misy fotoana, zany hoe tsara anaovana anazy zany dia anasa aloha ianao ny arivo dia tapan'ny atoandro ianao zany manosotra an'ilay izy dia safabe foana ilay volo. Fanentanana avy aty amin'ny Revolution Beauty manentana anareo foana andalo aty aminay fa vony izay anomeny tsara avy aty aminay. Indrindra moa antsika rehetra ny amin'ny resaka coloration izay anisan'ny tena hoe spécialité anay sy ny lissage brésilien ihany koa. Dia manandalova aty aminay na iza fa vony na mefafapoanareo izay afaka hifampiresahana tsara ny resaka tarifa atao aminay. Dia manorohevitra ihany koa izay ho an'ny soin'ny volo sy ny soin'ny tarehy rehefa tonga aty aminay ianao. Dia tsy hamelanay raha tsy tena hoe afa-po tanteraka rehefa tonga ato amin'ny Revolution Beauty. To be free.